Amarantsika izay tontolon'ny baolina lavalava izay dia andohan'i Madagasikara tsy hoe ilay Yuki Nakano ilay mpilatsaka sitrapo japonais izay namitahiraka teto Madagasikara nandritra ny roa taona sy tapany ka ny safidiny ny taranja baolina lavalava ny zarany traikefany amin'izany ka ny sokajy vehivavy no tena nahazo tombony tamin'ity mpilatsaka sitrapo japonais ity. Tsy hoe ela dia andohan'i Madagasikara tanteraka izy ka na izany anefa dia mbola itoy ny fiarah-miasa aminy ka nanao tatitra tetsy amin'ny malagasy rugby zavatra nataony teto Madagasikara izy ny alarobia tolakandro teo. Andohan'i Madagasikara tsy ho ela ny 4 martsa 2024 izao Yuki Nakano ilay mpilatsaka sitrapo japonais manampaizana manokana mitaranja baolina lavalava ho an'ny vehivavy naharitra roa taona sy tapany no namitany-iraka teto Madagasikara. Ny alarobia tolakandro teo dia nanao tatitra ny zavatra nataony teto Madagasikara nandritra ny roa taona izay nanoloana ny mpitantana ny malagasy rugby Yuki Nakano. Nanatrika izany tatitra izany ihany koa ny solontenan'ny Zika eto Madagasikara izay angadina ranona sy vinahitana ny Yuki Nakano. Niompana tanteraka tamin'ny fampianarana ny rugby ho an'ny sokajy zazavavy nataony teto Madagasikara. Ankoatran'izay dia nanampy ny mpanazatra Erika Sefo nanohana ny maki vehivavy izay niatrika fifanitsanana ho an'ny lalao olimpika ihany koa ity mpilatsaka sitrapo japonais ity. Isan'ny nahitana ilay fifanana nandehanana ny maki tany Japon ihany koa izy. Araka ny fahitan'ity mpilatsaka sitrapo japonais ity, ny mpilalao rugby vehivavy nandritra ny fotoana nifanerasarany tamin'izy ireo nambaran'ny Yuki Nakano fa kely ny herintsika ho an'ny maki vehivavy amin'ny ahatafita azy ireo amin'ny lalao olimpika. Na izany aza anefa dia mitohy hatrany ny fiarah-miasa amin'ny Yuki Nakano sy ny malagasy rugby. Araka ny fantatra dia mety mbola handeha hiofana fanolorany any Japon indray ny maki vehivavy ny 20 ka hatramin'ny 17 Jona 2024 avy izao. Mialoha ny andehanan'izy ireo any Dublin hiatrika ny lalao sakany nandreo pesage amin'ny fanitsanana olimpika.